Salamitra tompoko ampivaliana tanteraka indray a noentinay mandondona ny isam-baravarana amin'ny tianio ity amin'ny alalan'izao ainao manjery mampita ny vaovao ho anao izay manaraka ny fandarana miaraka amin'ny bet 261 amin'ity anio ity dia tsy ahivitsika aloha isaky ny fitomboan'ny fandaranao zao no anomezana antsika ny valin'ny fisariana tamin'ny fitora ariva ny omaly ary ny amin'ny 2 hatramin'ny 5 ora taony kosa ny androtry ny ihany noho izany dia omenantsika aloha ny omaly dia rehefa ny faranfandarana omenantsika indray ny valin'ny androany amin'ny 2 ka hatramin'ny 5 ny omaly dia ny 4 27 30 ary ny 34 ny 5 35 indray dia ny 3 10 11 19 21 mitetina 20 368 800 ariary ny kagnotsika ho an'ny 535 ary 20 d'ariary kosa eo amin'ny 450 fa zao aloha dia omenanareo indray koa ny programa ho an'ny rampitso alakamisy fa 4 ny volana martsa ity bet 261 dia manolotra amantsika tolotra entina anamora ireo mpilalao azakaza soavaly manomboka ny alatsinainy voalohany volana martsa araka amin'ny 20 sora avy zao azakazaka iray hitamarany quinte plus ny quinte 261 manantona viatrany ireo toeram-panjara bet 261 maka ny programa tokana ahitanao milalao azakaza soavaly misy ny quinte plus ny quinte 261 zara nefa ny manamarika ny azakazaka no iray fa ny tontona kosa dia samihafa azadinoana ary manomboka ny voalohany volana martsa araka amin'ny 20 sora arivo avy zao bet 261 mahazo sambatry sambatry sambatra izy sambatry mahazo sambatry sambatra izy sambatry mahazo sambatry Paris Vincennes no hiazakazantsika hiadivana ny amboarany Emile Alix Cowboy atelier mirery fitonjato sy 4 metatra izy io ao akavy misy nitady 10 isany mpanda ianjara raha ny amin'ny site ianao dia arao izany ao amin'ny réunion 1 course 1 amin'ny 4 ora latsaka 10 minitra kosa eto Madagasikara misy rony basitsika toy ny mazatra 11 Mathieu Abrivard ny 10 Eric Raffin ny 14 Bijon 9 Le Noir ary ny 1 Prat no naperakitsika eo belle chance inona fa hitondra surprise tsara kosa ny 6 Martins 4 Bijon ary ny 15 Franck Livard kely ny fanantenana ho an'ny 8 Congrits 7 Wag Balague ary ny 3 Franck Ouvrier mety atsika divilana kosa ny 5 Lebele 10 Eric Raffin ary ny 11 Mathieu Abrivard Jean-Michel Bazir numéro 2 no mitondra ny coup de cœur atsika amin'izay fotoana izay ireto zany no dimy averina ho tonga aloha eny amin'ny arrivé amin'ity azakazakandroany ity 10 5 11 2 13 bet 261 dia manolotra amantsika tolotra entina anamora ireo mpilalao azakaza soavaly manomboka ny alatsinainy voalohany volana martsa araka amin'ny 20 sora arivo avy zao azakazaka iray hitamarany quinte plus ny quinte 261 manantona viatrany ireo toeram-panjara bet 261 maka ny programa tokana ahitanao milalao azakaza soavaly misy ny quinte plus ny quinte 261 zara nefa ny manamarika ny azakazaka no iray fa ny tontona kosa dia samihafa azadinoana ary manomboka ny voalohany volana martsa araka amin'ny 20 sora arivo avy zao bet 261 mahazo sambatry sambatry Bonjour à tous. D'abord des nouvelles des barrières. J'ai eu Jérémy une demi-heure hier au téléphone et on est confiant, il est confiant et c'est une très bonne nouvelle pour les barrières parce qu'on a besoin de lui sur le terrain dans ces matchs importants. Donc d'ici 3 semaines il devait être établi et vraiment une bonne nouvelle.
J'ai une Gilles au téléphone aussi, en message, et il s'entraîne dur pour être en forme, donc tout va bien. Pour les matchs de ce soir, Lyon reçoit Rennes dans un match où Lyon paraît être favori. À coup sûr, il y aura du spectacle. Et quand on regarde les stats des différents matchs de Lyon à domicile, on voit qu'il y a toujours un certain nombre de buts. Donc je verrai une victoire de Lyon avec plus de 2,5 buts. Pour le deuxième match, Lille reçoit Marseille. Marseille qui change d'entraîneur. Alors est-ce qu'il y aura un effet entraîneur? Je suis pas sûr parce que quand on regarde les stats de Sampaoli, on voit que lors de ces 8 matchs, quand il est devenu pour la première fois entraîneur d'un club, première journée, il a fait 6 nuls et 2 défaites. Donc je suis pas sûr qu'il y ait un effet entraîneur et je pense que Lille reste favori. Alors il peut y avoir un match nul à la mi-temps, une victoire de Lille à la fin. Voilà ce que je pronostique. N'oubliez pas de commenter. Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery kisaka kely ao amin'ny tapany faharoa isika dia tsy ina kory zany fa ny atao hoe Sportybet aza mialana. Fulham FC sy Tottenham Hotspur no ifanandrina ka maka ny Tottenham Hotspur sika amin'izay taona izay ao amin'ny Premier League ny Angleterre io zavatra io. Liverpool sy Chelsea kosa misongadina be ny Liverpool no mahazo ny pronostikantsika reo lalao roa reo raha toka tafavoaka dia manome cote 3,94. Raha ilalao ianao vola izay eny an-tananao dia afapitomboi amin'ny 3,94 io zany dia izay ny vola raisinao avy hatrany. Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery Inoko fa tsisy madilana ho tetenana mikasika ny resaka azakasovaly sy ny Sportybet izay fandrosotsika tamin'ny teo aloha teo ankehitriny kosa tonga eo amin'ny tapany fahatelontsika tsy ina kory zany fa ny antsoina hoe Lotobet ilay fisariana mangarahara izay tanterantsika eo ambanin'ny fanatreha-maso sy ny fijerena akaiky an'ireo ekipa avy eo amin'ny polisim-pirenena andeha isika iroso amin'izany avy hatrany. Lasa indray isika eo amin'ny valiny 4,50 tamin'ny 12 ora 43, 18, 11, 20. Tamin'iray ora tolakandro 10, 42, 4, 20. Teo amin'ny tamin'ny telo ora kosa 35, 45, 5, 38. Ary ny tamin'ny dimy ora hariva dia ny 39, 21, 11, 27. Ny amin'ny fito ora raha mpitso menantsika fa ny 5,35 miaraka tamin'ireo fisarianareo dia ny 28, 8, 2, 9, 34. Ho anareo rehetrarehetra izay te ilalao azonareo jerevana ny programma na ny fandaram-potoana ho an'ireny lalao mena ireny misy karazany maro amanarivony mihitsy ao anatin'ny Facebook ao na eny amin'ny point de vente raha toka ao amin'ny Facebook ianao dia misy groupe anankiray izay ao hoe Bet 261 ao anatin'io groupe io no ifampizarantsika ireo izay toromarika rehetra ary ihany koa sopapa sy resaka match zany dia misy mananteny izay fa tsy dia isanjoary nareo raha ohatra ka misy lalao izay tianareo isafidiananao raha sanatria moa ka tsy manana ny fomba ahafahanareo mijery izay ianareo dia afaka tonga ihany koa eny amin'ireo toeram-panjara Bet 261 rehetra manakaiky atsika totorak'izay ny androany tsy haiko inona mety fanontaniana avy aminareo fa vonona trano Bet 261 ame ny fahafapo tanteraka ho antsika mpanjifa raha milalao kosa ianao dia omena hiatrany ny bonne chance coup-de-pouce avy aty amin'ny Bet 261 sy ny ekipa rehetrarehetra manao veloma mandrapitafa amin'ny rapitso indray veloma to